Nanao fanambarana androany teny amin'ny ministeran'ny adi-tany ministera dimy voakasika amin'ilay raharaha fanondranana zaza malagasy sy antsokosoko izay miparitaka teny anivon'ny tambazotra tserasera tamin'ny alalan'ny oronam-peo sy oronan-tsary ny paritaka izay navoaroroy teratany vahiny iray izay nandalo sy nanao asa soa tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Voarara tsy mahazo hiditra eto amin'ny sisitanin'ny Madagasikara intsony Dylan Thierry, teratany vahiny, influenceur kalaza, izay nandalo teto Madagasikara ary voaroiroy amin'ny resaka fanondranana tsokosoko zaza malagasy. Io araka izany no fanapahan-kevitra noraisin'ny fanjakana malagasy manoloana ny resaka fanondranana zaza malagasy izay malaza ao anatin'ny tambazotra serasera ary mbola ao anatin'ny fanadihadiana ihany koa ny fanjakana taorian'ny fiparitahan'ny vaovao ao anatin'ny tambazotra serasera io ihany. Manoloana ny fanjakana izao dia manao izao fanambarana izao ny ministra dimy voakasika ny raharaha Dylan Thierry. Manoloana ny fiparitahan'ny oronam-peo mifandraika amin'ny trangana fanondranana zazan-tsokosoko na ny famarinan-jaza malagasy voalaza tamin'ny fanataona teratany vahiny anankiray antsoina hoe Dylan Thierry izahay tompona andraikitra avy eo amin'ny ministera voakasika amin'ny fatana ny nitsanginy dia manao izao fanambarana izao. Fantany vao nitranga ny fanapariana oronam-peo dia nanao fanadihadiana avy hatrany teo amin'ny polisim-pirenena izay misahana manokana ny fivezivezena eny amin'ny sisitany. Raha ny lalàna manan-kery eto Madagasikara dia trangana saziny lalàna toy ny fanondranana olona antsokosoko indrindra fa ny famarinan-jaza amin'ny alalan'ny fananganan-jaza eo amin'ny sehatrerasem-pirenena tsy ara-dalàna ireny. Raha natao ny fanadihadiana dia fantatra fa ny taona 2020 dia nivezivezy indroa teto Madagasikara io teratany vahiny io, indroa niditra ny sisitany izy ary indroa nivoaka ny sisitany Madagasikara. Fantatra ihany koa fa tsy nisy zaza malagasy niaraka taminy nandritry ny fivoahany indroa ny sisitany. Araka ny voalaza ny fehezan-dalàna 7/30 ao amin'ny lalàna 2020/40 dia afaka manenjika sy mitsara ary manasazy ireo olona mandika lalàna eo amin'ny sehatry ny fanondrana olona antsokosoko eto an-toerana na any ivelan'ny Madagasikara ny fitsarana malagasy. Ary ny polisim-pirenena ihany koa dia efa nahazo baiko avy amin'ny toniam-pampanoy lalàna amin'ny fitsarana eto Antananarivo ny anokafana fanadihadiana momba izany. Ho amafisina ny fiarovana ny zaza malagasy ary andray ny fepetra ny governemanta amin'ny tsy fahafahan'io teratany vahiny Dylan Thierry io hiditra eto Madagasikara intsony. Mbola mitohy ny fanadihadiana ahafahana misoroka izay mety ho tranga ny zavatra rehetra tahaka izao, manao siny ny ministera ny ministry ny raharaham-bahiny, ny ministry ny fitsarana, ny ministry ny fitsinjaram-pahefana sy ny ministry ny adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana, ny ministry ny filaminam-bahoaka, ny ministry ny mponina sy ny fiahinan'ny ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Raha ny nambaran'ny ministry ny mponina dia nanomboka tamin'ny volana septambra taona 2020 no nampietona aloha ny resaka fananganan-jaza eto Madagasikara ary raha toa ka nisy nitranga teo anelanelan'izay dia fandika an-dalàna izany. Miantso ny rehetra hitoroka raha mahita tranga hafahafa ny ministra. Ho toy izay fanazavana izay nentin'ny andriamatoa ministra ny filaminam-bahoaka izay dia ny autorité centrale de l'adoption malagasy na ny akama izay eo anivon'ny ministeran'ny mponina ny fiainarana sosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy dia nandray tomarika makasika ny fampetona ny fananganan-jaza eto Madagasikara tamin'ny volana septambra 2020 teo iny. Ka tiana ny mampafantatra antsika fa raha nilaza nananganjaza andriamatoa Dylan dia azo lazaina fa mitony tena izy amin'ny fandikan-dalàna raha ohatra ka misy ilay tranga. Ka eto dia manentana antsika mpiraitanin-drazana rehetra mba hitoroka na mpandre ny manam-pahefana akaiky antsika na eo anivon'ny birao ny ministeran'ny mponina
rasenda mahita changana fananganan-jaza tsiara-dalàna na koa fanondranan-jaza ihany koa koa dia matoky ny firaisankinantsika malagasy tsy vakivolo ka misaotra tompoko. Mitoetra anaraka izany ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity ary ihany koa mba hahafahana manakana ireo rehetra manam-pikasana anao izay fananganana antsokosoko zaza malagasy izay.